Ao anatin'izay firosoana mankany amin'ny fifidianana izay hatrany, mitohy ny fitsidihana tanàna izay tanterahan'ireo kandida hifaninana amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Ho an'Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina ohatra dia androany dia ny mponina tao amin'ny tanànan'i Imerintsiatosika no no nifampitafa taminy. Vola Rahavavy no teny an-toerana nanangona ny vaovao kosa Tsirakotoarison naka ny sary. Teto amin'ny tsenan'Imerintsiatosika no nifampitaona tamin'ny mponina ny kandida ny Hery Vaovaon'i Madagasikara, Hery Rajaonarimampianina. Tsy tongatonga ho azy ny safidy fa noho ny tsena izay manana ny toerana amin'ny fiarahamonina. 40 taona lasa mahery dia nalaza mihitsy izany Imerintsiatosika izany satria tsy dia lavitra eto loatra raha tsy diso aho ao amin'ny tondroin'ny tanako ao no misy ny foibe amerikana hoe NASA tamin'izany fotoana izany. Izany no endriky ny fandrosoan'ny teknolojia izany ary izany no endriky ny fandrosoan'ny firenena. Izany hoe ianareo tamin'izany fotoana izany eto Imerintsiatosika dia efa fitaratra teto amin'ny firenena ary efa fitaratra teo amin'izao tontolo izao. Amin'izao ankehitriny izao, rehefa mba nandinika kely izahay, dia hoy izahay hoe, Efa mbola mijanona ihany izany zavatra izany, mbola fitaratra ihany ry zareo ireo, ary raha mijery ny fandroson'ny tanànan'Antananarivo aho, dia efa mihamaka aty andrefana, efa manatona Imerintsiatosika, rariny loatra raha lazaina anareo Imerintsiatosika hoe tsy lavitra ny fandrosoanareo aho. Nosoritan'ny kandida Hery Rajaonarimampianina izay nanamafy fa kandidan'ny Firapiraisam-pirenena ihany koa Fa ny hampandroso firenena no nanosika azy hirotsaka ho kandida amin'ity fifidianana ity. Fa rehefa mandeha n'aiza n'aiza ery eto Madagasikara dia mahita sahady ny havesatry ny andraikitra izay tsy maintsy ho sahanin'izany filoham-pirenena izany na dia fijerena ireo ankizy maro samihafa, ireo tanora maro samihafa izay misy eto amin'ny firenena ary. Tsy kivy amin'izany izahay fa hoy izahay hoe izay dia vonona ny hanao an'izany. Hery vaovao no entinay manao an'izany a! Hery vaovao no ampitanay aminareo entina manao an'izany a! Izany indrindra no iantsoanay anareo tanora, izany indrindra no anentananareo ankizy a! Fa ny ho avinareo a! No jeren'ny Hery Vaovao Madagasikara ka dia ndao hiara-mientana amin'izany tsika rehetra, marina sa tsy marina izany? Ary raha hanatanteraka fampandrosoana isika amin'ity androany ity aho Dia hiteny aminareo satria aty an-tsena tsika no miresaka hoe ny fampandrosoana ny firenena, ny fampakarana ny fiainanareo tsirairay avy sy ny fari-piainanareo tsirairay avy dia tsy misy afa-tsy amin'ny alalan'ny asa ihany. Izay dia te hilaza aminareo ary manamafy izany fa ny fisian'ny asa, ny fanaovana asa no maha olona ny olona. Izay ihany manafaka antsika amin'ny gejageja maro samihafa ary rehefa misy ny asa dia afaka amin'ireo aretina maro samihafa izay misy eo amin'ny fiarahamonina isika vahoaka Malagasy. Manentana anareo tanora sahady aho dieny izao sahady tsy any amin'ny loka, tsy any amin'ny endrika maro samihafa no azahoana ny vola fa amin'ny alalan'ny asa ihany, afaka miasa ianareo hitondra fanampiana maro samihafa aminareo amin'izany izahay indrindra ny aty amin'ny lafiny fambolena, ny amin'ny lafiny famokarana, mahazo matoky izany ianareo a, ka dia andao hiara-miaina sy hiara-mientana amin'izany isika. Hery vaovao hoy izy aho no tianay hampitaina aminareo. Hery no anarako, efa ao anatinay izany, izany hery vaovao izany. Fa mbola tianay hozaraina aminareo Fa izany hery vaovao izany dia anentananay sy itondranay antsika raha izahay no tonga eo amin'izany fotoana izany ho amin'ny tena asa fampandrosoana. Hanangana isika, hamorona isika, hampandroso isika, handrodana ny tsy mety isika, izany no hery vaovao entinay anareo. Matoky izahay fa raha izao hamaroanareo izao no mifanome tanana Miaraka aminay ho tanteraka izany hery vaovao izany hanovantsika an'ity firenena ity. Nanamafy izy fa raha te hampandroso dia mila fanjakana matanjaka sy fifampitokisan'ny mpitondra sy ny vahoaka ary tsy maintsy amin'ny alalan'ny fifidianana no hanaovana izany. Nanentana ny mponina haneho ny heviny amin'ny alalan'ny fifidianana ihany koa ity kandida ity. Tamin'ny fihaonany tamin'ny vahoakan'i Imerintsiatosika androany ihany koa no nanolorany fitaovana ara-panatanjahantena.